Finaritra daholo ragnandria fa le mamerina ny fiarahabanantsika zay efa teto tamin'ny maraina tamin'ny havitokana ary tafahoana soamatsara indray am'izao alarobia tolakandro zao amin'ny fotoana zay fanomezantsika isan-kerinandro dia ny catéchisme d'adulte izany zay hisantarantsika ny lohateny voalohany ny am'ireo aretina enina mpahazo ny mpamaky baiboly dia ny aretina voalohany am'izany de le hoe lecture pic assiette zany hoe tanareo le olona mitsaingoka kely mangalam-pihinana kely anaty lovia zay le mapic assiette azy. Alohan'ny hidirantsika am'izay dia mitondra teny fisaorana any Andriamatoa Rakotonarivo manokana azony tiako lazaina dia voaray tompoko ny fanohanana ny fandaharana makasitraka noho ny fitiavanao izao fandaharana izao ny tompo ny hampahery antsika rehetra dia mampitondra teny fisaorana monsieur Rakotonarivo zay nanatanteraka izany. Ity fandaharana ity de mivantana arahanao eto ary ao amin'ny YouTube lay page chaîne YouTube azafady zay ahafahanao manaraka ny fandaharana ihany koa. Alohan'ny irosoantsika amin'ny misaotra betsaka any madame Tina miarahaba am'izao fetim-pirenena androany tokoa dia fety nationale ny Belge TDO moa ny filazana azy miarahaba ny Belge rehetra zay mety manaraka ity fandaharana ity na tratra izao fetim-pirenentsika faharoa ataotsika hoe tsika satria ao ny malagasy atsika nefa koa eo koa ny tany zay mampiatrano atsika dia araky ny teny soratra masina hoe mivavaha ho azy satria anisany mandray anareo zany firenena zany. Zay no ela fa dia hirosontsika ka ny hira hanomboantsika azy ahafahana misantatra sy manazava mialoha ny lesona ny mombany am'izany atao hoe ny aretin'ny mpitondra ny aretin'ny mpamaky baiboly zany dia mahafaly ahy manolotra anareo ty hira ny rahavavy katolika tya satria ny tenin'Andriamanitra no resahana de hoe ny teninao Andriamanitro raha tsika ampifaliana izany sady ampiandrasana ireo zay mbola mety mitaredretra any afarany.
Sambatrao rawe manilanda Apyanaro autukumo Alambala ni fitiabana Wanao manicho Sambatrao rawe manilanda Watia manito Kianza vama topiaka Fiaka Mafa Wani Mungu Nasema katu Akianaru Autukuwa Anambara Nifikiabana Anupanao Watia manito Sambatrao rawe manilanda Apyanaro autukuwa Anambara nifikiabana Anupanao watia manito Sambatrao rawe manilanda Apyanaro autukuwa Anambara nifikiabana Anupanao watia manito Sambatrao rawe manilanda Apyanaro autukuwa Anambara nifikiabana Anupanao watia manito Sambatrao rawe manilanda Mahafinaritra ny hira katolika zay moa de efa mpianatry mopera sy frera hatrany amin'ny fahakely tany Fort Dauphin de atao amin'ny école Sacré-Cœur to Fort Dauphin rehefa tonga atao Antsirabe da ao amin'ny collège Saint-Joseph zay mahafantatra ao Antsirabe hatramin'ny terminal dia taizan'ny frera ary za de tena nifankahazo po tamin'ireo mopera reo ary nisy tamin'ireo zavatra anankiray ty alohan'ny ilazaiko zaraiko aminareo nisy frera anankiray zay nirepéré anahy hoe ty zalahy ty manana vocation angambany nefa mbola kely tam'izany classe de 3e na seconde de niakosteny foana fa tao anatin'ny eritreritry le frera de ho avadiky ny ho lasa frera any amin'ny katolika zany de nitambatambazany fa ny zavatra nahavariana nefany isaky ny cours de religion de za tia manohitra any frera satria za moa luterana de zany ny fahafinaretako amin'ny cours de religion ngamba nefa tany le fibre de tia manao débat mandritra ny cours fa nahafinaritra ny mopera io loatra aho na dia tsy nifankahazo ara-teolojia ary zay dia noraisiny ampomitsy ary rehefa taty aoriana henony hoe lasa pastora de ozy izy hoe je le savais ozy ka dia kopakopa-tanana kely ho an'ny namana katolika zay anisany namolavolan'ny tena ary tsorina fa ny fanabeazana katolika amin'ny lafin'ny fampianarana 5 resiny lavitra mihitsy ny protestant amin'ny fampianarana aty ambaratonga ambany satria ny discipline matanjaka be ary ny lafin'ny pédagogie hafa ihany ny sekoly katolika ary tsy afeniny zany ka dia tsetsatsiaritra iny ary za koa moa anatin'ny membre ny commission écuménique fédérale ty a Belgique dia efa nanao voyage écuménique ngeza be anankiray tany Vatican ary mba nahazo famindram-po nomen'Andriamanitra famindram-po niditra tao a Vatican niona tamin'ny Papa François tam'izany fotoana zany niaraka amin'ny délégation nampome be ny paozinay tam'izay fa telo lahy zay miaraka any a Roma mandeha métro ny ray moine orthodoxe de ny ray pastora de ny ray mopera reo zay telo lahy fampitatana eraky ny Roma ohatrany mahatsiaro ny film Louis de Funès raha tsy diso nisy ohatrohatran'izay un prêtre un moine un truc comme ça de reo telo lahy reo zay no niaraka nandeha avion niainga taty a Belgique de aveo zay niaraka nanana séance fionana tamin'ny responsable pontifical to Vatican ny amin'ny ecuménisme ary ny farany moa zany ny séance ny alarobia niona tamin'ny Papa François fahatsiarovana lehibe tsy ho adinoina mihitsy zany ka dia isika zany mato amin'ny tena zany de tsika dia ao anatin'ny ecuménisme tanteraka
tsy mana problema mihitsy miaraka amin'ny mopera ary mana namana mopera be de be aho, mana namana anglikana presbytera be de be aho. Tsika zany de tous azimuts, pastora, mpitandrina, mopera, mana namana moine zareo aty amin'ny moine de tradition orientale chant grégorien. Asa raha azonareo an-tsaina am'zany ny kalitaony zany ny ray aman-dreny zany, reo no mpiaraka amiko aty ka de tena harena be ny miaraka amin'ny olo ohatr'ireny satria tsara ny mahafantatra tontolon'olona hafa ankoatriny anao. Zay mantsy le olona mana esprit sectaire le ohatry zao de tsy mahalala afa-tsy ny azy fa mba tsara koa mba mijery na ny hafa. Zay no ela fa dia irosontsika amin'ny ny fampianarana de manasa antsika hivavaka ary hivavaka sika. Misotranao zay Andriamanitra nomenao ity arby tolakandro ity, ny teninao tokoa dia fiainana ho anay. Ampianaro aho tompo aho araka zany tononkira zany satria tsy mahay ary voafetra ny fahalalako. Ianao ne no ampianatra, ianao no izara, ianao no anokatra ny ahitsiary ny olona tsirairay ary hahatonga fitadidiana ao am-pony izy rehetra ampianarana azy. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Lecture pic assiette. Io ny aretina voalohany izay resahatsika aretin'ny mpamaky baiboly. Anatin'izany koa aho tsy manala tena mihitsy aho fa isika rehetra samy mpamaky baiboly de samy ahitsy ny tenin'Andriamanitra daholo, tsisy afabela. Ny zavatra voalohany zay resako de ty hoe zaho taloha mety mitovy amiko koa nareo anisan'ny tena fan club raha zay ngany ilazana azy pakasitraka itony le atao hoe bonne semence tony, hitanareo le verset du jour le tsoahana amin'ny calendrier. Mahafinaritra le izy pratika satria ahitanao ny hoe inona ny daty androany de mba m'aide mémoire, mba misy méditation koa ao misy verset du jour. Fa taty aorina tsy nampiasa an'le izy tsony, tsy hoe ratsy dans le sens hoe manimba fa hitako hoe manahirana kely am'le verset ohatran'ireny tsy verset ray na roa ka tsy fantatrao ny contexte dia mety handray vilana an'le izy ianao. Io mantsy le pic assiette zany hoe maka verset anankiray de eo ny problema eo. Hitanao zao tsika rehefa le misy le hoe fetim-piangonana reny de le asiana signe de misy verset na le maka verset anatina corbeille reny de faly tsika ohatrany hoe manao tsabo sivy na tsabo telo filazany tsika azy tany Madagasikara de inona reny ten'Andriamanitra azoko androany. Misy lafiny mahatsara azy fa zao eo amin'ny lafiny fitezana no resako, fitezana ara-panahy misy danger ihany le izy. Misy danger le izy satria raha ohatra ka zavatra tena mety diso fandray ianao satria tsy fantatrao le contexte de ianao nefa ny tena ozy tena mifanandrify am'le zavatra iainako le izy, eo foana mantsy le mamitaka hoe tena mifanandrify nefany tsy any am'le tokony ho heviny no nandraisanao azy satria ianao efa misy attente any aminao, zany hoe efa misy zavatra andrasanao any aminao de raha sendra mifanandrify de tsy manadiady ianao. Ohatran'ny olona anankiray mangetaheta de rehefa fatra mangetaheta ny olona, hitanareo mifaritra tsiminy rehefa tonga ny kere dia na rano-potaka aza sotron'olona any rehefa eritreretinao hoe am'zao anao afaka miavonavina hoe mbola afaka misotro eau vive, mbola misotro rano amin'ny tavoahangy, afaka misotro rano am-pompy, fa misy any zara aza mahita de sotrona io rano io na rano-potaka aza. De ohatrohatr'izay le tiako tenenina hoe mety hanimba zavatra ohatran'ny fanafody ihany, fanafody tsara fa rehefa hoe marary kibo anao nefa fanafody nandoa no menanao de tsy asitrananao le izy na de fanafody aza. Zany hoe le verset tiré au sac ohatran'izay somary ilana fitandremana. Io le hoe pic assiette, le pic maka ohatrany hoe mitsaingoka, ohatrany hoe atsapaka. De ohatr'izany koa le olona le hoe manana problema be Andriamanitro inona reny teny omenao andro any zay le pic assiette de ohatrany tsy mety amiko ka ondray de mivavaka indray Andriamanitro inona ny teninao de nisy tantara mampime ohatr'izay le izy manana problema le olona de mivavaka de nanao tsato-piso, zay le izy, zay le pic assiette tsato-piso
de taon'lay verse azony de hoe ary de lasa i Jodasy ka namono tena zany hoe nananto tena zany tsy ho anazy zany dia nakato an'lay baiboly de nivavaka fandroana izy de hoe meo teny a Jesosy de sokafana ndray de ina ny voasoratra ao mandehana ka mba manaova toy izany koa tanareo zay le tiako lazaina hoe dangereux io izy zany de raha manaratra ny devoly hoe tena teny ho anao io mandehana ka mba manaova toy izany koa zany hoe manina toy izany ohatran'le ohatran nataony Jodasy zany andana mamono tena hitanareo fa manao extrême be l'exemple ataoko fa zao dangereux tsy mety mihitsy zany io système na lecture mety amy voalohany za tsy manda zay le hoe Andriamanitra miasa ao anatin'ny tokotany-pahalalantsika zany hoe ny zavatra fantatrao tam voalohany de nanaiky Andriamanitra zay ny mahafamindrapoan'Andriamanitra eken'Andriamanitra aloha amy voalohany ny miteny aminao amin'ny alalan'zay fomba zay fa tsy hoe rehefa izay nataony taminao tam voalohany de ho zay foana ataonao dridrangilo tantara tena marina koa ty tany Antsirabe olona mbola tsy namaky baiboly hatram'izay niainany de narary mafy izy tany amin'ny hôpitaly de nivavaka ohatr'izay izy hoe raha misy zany Andriamanitra ny kristianina zany dia mitenena amiko ianao de nalainy lay hitanareo le filazantsara Gédéon reny satria misy aninany amin'ny hôpitaly na any amin'ny hôtely de nisokafany de izy tsy mbola namaky baiboly hatram'izay niainany de zay hitany voalohany tao novakiny de nihitany tao de hoe hijoro amy teninao aho ka ho sitrana any amin'ny salamo izay raha tsy diso taitra le rangaha to miteny amiko ty boky ty hijoro amy teninao aho ka ho sitrana de ny finoany amy maha-olon-tsotra azy mbola tsy nafantatra mbola tsisy nitory-teny izy mbola tsy de nakatony'lay baiboly de napetrany amy tany de izy nefa marary eo am-pandrina de mitsangana izy de nitsanganan'lay baiboly nitsanganany nitsahany zany fomba ny fanaon'ny mpanao mazinoara zany kanefa zay le famindrampon'Andriamanitra famindrampo sitrana miaraka tamy vava lay marary sitrana tantara marina zany de rehefa sitrana izy joro vavolombelona amy tantara amy pastera sy ny olona hoe zany ka zao de ozy izy ny pastera hoe nahazo famindrampo anao anaka fa tsy azo atao zany tsy fanao zany ka amy sisy ianao raha hivavaka amy Jesosy de mivavaka amy Jesosy fa tsy hitsahana tsony ny baiboly ka tsy fanahalala ny pastera eny zay le hoe androny tsy fahalalana ino ny tiako atongavana mety nety taminao zay tamy voalohany fa am'izao ianao ampahafantarina tsy atao tsato-piso ny tenin'Andriamanitra zay le pikasety tsy atao tsato-piso de hoe tsatotsatoana hoe sao de mba ity sao de mba ity zay zany no karazana fanamarena voalohany zay tena tongavana hoe inona moa le hoe pikasety eo ampamakiny ianao amy voalohany rehefa mandray le verset le hitanao le verset alaina amy karta eny de mahafinaritra anao le izy de falifaly ianao oy tsy normal na zazo koa mafaly falifaly ianao eo amboalohany zay le pour le moment fa tsy lalipaka le fifalianao fa c'est une joie éphémère o zany vazaha zany hoe fifaliana mandalo nefa ny zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra de tokony mitrebona de maniry de mahazo faka de mahazo aina sy ny sisa io le zay ny Jesosy any amin'ny Marka toko faefatra zao ny voalazany ao Marka toko faefatra andiny fahenina amby folo ka hatramin'ny fito amby folo ihany Marka 4:16-17 le fanoarana ny amin'ny mpamafy io ny anaran'i Jesosy ary tahaka zany koa ireto no ilay voafafy teny amy tany marivo ambony vatolampy de izay mandreny teny ka malaky mandray zany amin'ny hafaliana nefa tsy manampaka ao anatiny ireny fa maharitra vetivety foana koa rehefa afaky zany ka tonga izay fahoriana na fanenjehana noho ny teny de tafitoana miaraka am'izay izy io le problème falifaly amboalohany fotsiny ianao zany hoe fifaliana superficielle tsy mahazo faka de ahora ny filazany azy eto hoe reny zany le teny nafafy eny ambony tany marivo malaky mitrebona malaky mandray amin'ny hafaliana fa tsy misy fakany zay le problème le verset pikasety zany hoe nanao tsato-piso anao naka verset de falifaly be anao oy tena miteny amiko ty teny ty fa raha na remarque ianao
je te donne pas 24 heures de adinonao iny verset iny. Ça t'a fait du bien sur le moment fa tsy maharitra ary tsy mateza. Eo zany lay olana lehibe atsika ao a natsika zany de hoe zavatra maharitra. Ny olana lehibe am'izao andro zao, am'izao andro tsika zao vanim-potoana misy atsika zao a dia nous avons trop de croyants émotifs hein, zany hoe be loatra le kristianina mandeha amy fihetsem-po. Zay ny zavatra remarqueko, analyse personneleko le izy any. Ohatran'ny kristianina Coca-Cola daholo ny betsaka. Asa razonareo ny dikan'le Coca-Cola. Hitanao ny Coca-Cola vao arotsaka ao ny tavoahangy mandrondrotra be, feno mosy. Ohatra ty zany le tavoahangy dia arotsaka ao le coca dia le tena coca ty amin'ny farany vodimbera ty fa ity ray manontolo ty mosy de misotro anao de anao za mba manantena ho afaky atahita ay le izy mosy fotsiny ny roa apatelony. Io le kristianina Coca-Cola, kristianina mandrondrotra. Alléluia, amen, alléluia, tsara ny tompo de raina ny tompo, fahasoavan'ny tompo rahalahy, ohatray izy daholo zany fa hatreo fotsiny. C'est des croyants émotifs mandeha amin'ny fihetsem-po. Kristianina mandeha amy filinina fa tsy manana profondeur biblique, tsy manana le profondeur, tsy misy contenu fa kristianina mandrondrotra zay. Ina ny antony? Io ka pikasietiko rehefa mba ozy hoe mba manimanina baiboly izy de mbola manana 10 minitra aloha tsy asana izy re amaky baiboly vetivety ahy vetivety fotsiny de tenin'Andriamanitra vakinao zany vetivety koa de vetivety fotsiny koa ny efeny pikasiety. Zay le problème am'izao, tsisy profondeur. Kristianina mialatsiny am'le fomba fiteny kristianina somary maivamaivan-doha, maivamaivan-doha, tsy lalipaka tsara lay tenin'Andriamanitra fa misamboaravoara, mitanareo le mihevitrevitra zay, kristianina mihevitrevitra. Zany no tokony ialatsika zany ka tsara ho fatatsika fa am'le olona mafana fo ilaina le hafanam-po fa mila tandremana tsara mahay manavaka hoe hafanam-po avy amin'inona io. Misy hafanam-po caractère psychologique, mety hoe sanguinaire ianao fa tsy voatery ho hafanam-po avy amin'ny filazantsara, samy hafa ka misy karazany roa ny forme de piété, zany hoe le piété le foana reny la andikako zany amy teny malagasy, ny olona mivavaka zany ny olona manolo tena ho an'Andriamanitra. Misy 2 formes de piété. Misy le atao hoe piété émotive, zany hoe olona mivavaka fa mivavaka bakion'ny fihetsem-po, ary io ny maro anisa. Ary le piété faharoa de le piété scripturaire, le olona mivavaka ara-tsoratra masina ka olona misy profondeur ny finoany. Vitsy anisa ilay piété scripturaire, le olona mifototra ara-tsoratra masina satria ny mandany fotoana mamizaka mandreraka. Ohatra zao hianatra soratra masina tena azo isana amy ratsan-tanana ny olona tonga fianarana soratra masina. Fa rehefa hoe asa sy fampaherezana sy toriteny be de be satria le olona mila zavatra émotion, za tsy mitena ratsy ny asa sy fampaherezana. Le izy hita be ao anatin'ny fiainam-piangonana atsona anareo fa misy fampianarana soratra masina, tena minoa anareo raha misy 20 ao. Raha misy 20 tonga am-piangonanao fa rehefa tonga ny asa mba andray ny anjara fametraha-tanako, ohatrany lasa grigri le fametraha-tanana indraindray. Za tena nahita mihitsy fotoam-pifoazana tao Antsirabe tao, nafana be ny fotoam-pifoazana tao de faly ery ny pastora hoe tena be ny olona mamonjy asa sy fampielezana. Fa ho za manao an'le pastora hoe rapasy reo olona reo ne lasa mpanompo sampy, tsisy rara iny zay toriteninao fa hanenjika ny anjara fametraha-tanany fotsiny izy. Mirava avy any am-pianarana sasa de mbola tsy tara fa mbola misy anjara fametraha-tanako.
tsy ny antoroteny akory izy fa tonga de hoe ao metra ao tanana ny lohako malasa saina hitanareo fa zay le piété émotionnel le hafanapo vokatry ny fihetse-po fotsiny fa le piété scripturaire le olona masaka ara-tsoratra masina io no vitsy nefa io no izy de ny olona tafalatsaka am'lay atao hoe piété émotionnel matetika ny olona tratra n'le atao hoe croyance populaire chrétienne zany hoe misy finonom-pona kristianina za tsy miteny hoe finonom-pona jentilisa fa tena misy ny finonom-pona kristianina tompoko ho azavaiko ary indraindray tsika tsy tonga saina fa tratrany satria le olona mandeha amin'ny fihetse-po croyance populaire chrétienne misy finonom-pona kristianina satria nahoana tsy mifototra ara-tsoratra masina fa mifototra ny fihetse-po dia amora andairany finonom-pona andeha ovakitsika ny filazan'ny paoly azy paoly masika ao amy timoty voalohany toko fa efatra andiny fahafito timoty voalohany toko fa efatra andininy fahafito ahoana ny filazany azy timoty voalohany toko fa efatra andininy fahafito alovakina hatramin'ny andiny fahina am'izay mazava aminareo ny anaran' jesosy raha manoro hevitra ny rahalahy ny am'izany zavatra zany ianao dia ho mpanompo tsara ny kristy jesosy tezaina amin'ny tenyny finoana sy ny fampianarana tsara izay efa arahinao zay aloha voalohany indrindra tezaina amin'ny fampianarana tsara izay arahinao fa eo am'izay le tandremana ny anganongano ratsy fanaombavy antitra dia lavo fa mampiasa ny tenanao ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra hitanareo misy zany ny olona mandeha amin'ny fampianarana tsara tezay ny tenyny finoana eo zany le olona kristianina scripturaire piété scripturaire zany hoe olona mifototra ara-tsoratra masina fa misy koa kristianina fa tsy jetilisa mandeha amin'ny angano fanaombavy antitra zay io le croyance populaire chrétienne misy karazany roa ny kristianina ao zany le mandeha amin'ny soratra masina velo ny tenin'Andriamanitra ary mianatra soratra masina ary miaingy avy am'izay soratra masina zay ny antom-pinoany fa misy ndray de le olona mandeha amin'ny fangano-bavy antitra azao ono mila makariony ary indray olo misy mahay an'izao tena ampiteneny jesosy ony zany olo zany nisy ehoan'i jesosy misy anenge ony zany olo zany de rehefa mivavaka ao am'le fiangonana de ampisotrona rano rehefa avy ao de avy eo ianao zany mandongaly kery amin'ny altara de asina menaka kely ny lohanao de zay le olona mandeha amin'ny atao hoe angano fanaombavy antitra ary jereo tsara amy timoty voalohany toko fa efatra andiny fahafito io amy teny grika le resaka hoe angano dia lazainy hoe mythos mythe ary avy am'izany no nazahoana le teny frantsay hoe mytho ainareo dikan'izany mytho mpandainga olona manana aretiny lainga enjana be zany ty timoty voalohany toko fa efatra andiny fa efafito ty le angano-bavy antitra langa mythe avy amy teny grika hoe mythe io nazahoana le teny frantsay hoe mytho tu es un mytho tu es un menteur avéré eo zany tokony hitandrematsika ka le olona mandeha am'le pikasiety de le olona mandeha amina resaka mythe mandeha amy resaka émotion fa tsy mandeha araka tsoratra masina tsy mahagaga reny olona reny araky ny teny soratra masina hoe na de ny olom-boafida aza dia ho voafitaka tsy hoe efa mpiandry ianao de tsy ho voafitaka mihitsy tsy hoe mpampasitory ianao de tsy rehefa tsy miorina amy tenin'Andriamanitra ianao de tratra rehefa misy olona mahay mandahateny sy mahay miteniteny tsara sy mahay mamboamboatra fitenenana ohatrany ozy mama hoe nefa ny mama tsy niteny an'izy akory fomba fampitahorana ny fomba hanerenan'ny olona hino anazy zany zay zany ray
Faharoa, maninona isika eo anivon'ny fiangonana, en tout cas ny fahalalako azy aloha ny fiangonana tsy ataoko hoe fiangonana zokiny fa reo fiangonana ara-tantara, tsy de tiako loatra le hoe fiangonana zokiny sy fiangonana zandrany, manjala sotrany hoe mifanambany ka tsy hiditra am'izay aho, fa ataontsika hoe reo fiangonana ara-tantara, les églises historiques, anisan'zany ny église katolika, ny église anglicane, ny fiangonana loterana, ny FJKM, reo zany atao hoe église historique. Ireo église historique reo a de mampiasa ny atao hoe péricoupe. Ina ny antony? Efa mba nametram-panontaniana ny pastoranareo ve nareo hoe fa maninona mampiasa atao hoe péricoupe ny fiangonana? Zay ma catéchisme ty a ho ampianarina anareo ny base fondamentale ny fivavahana kristiana. Ny péricoupe de zao raha tsorina de ity manambara ampahany ohatrany hoe ohatra zao toko ohatra hoe péricoupe jaona toko faefatra amby folo nitorina tam'laty zao jaona toko faefatra amby folo andiny voalohany ka hatramy faefatra amby folo, iny zao natao hoe péricoupe, le péri mantsy hoe une partie péricope de miformer unité cohérente anankiray, zany hoe na ny fomba nanapahana an'le texte aza misy dikany hoe manomboka eto amin'ny andininy fahazao ka mifarana eo amin'ny andininy fahazao, de iny fitambarana iny a manome loha-hevitra anankiray. Tsy mbola nahita mihitsy anao péricoupe hoe andininy ray ihany, sauf amy krismasy le jaona toko fahatelo andininy faha enina amby folo izay atao hoe famitinana ny baiboly ray manontolo. Fa ny sisan'izay ny péricoupe dia paragraphe ray na roa na telo no miformena atao hoe péricoupe. Maninona no mampiasa ny péricoupe ny fiangonana historique? De zao dangereux raha ohatra ka ny pastora na ny mpitandra na ny mopera na ny presbytera omena fahalalana hoe mifidiana texte zay tianao. Za manokana de zavatra faran'izay halako rehefa za asaina fiangonana anankiray ka hitory teny de hoe zay texte tianao entina, tsy tiako zany. Satria na tianao na tsy tianao de za olombelona tahaka anao ihany. Dikan'izay raha olombelona tahaka anao ihany a de influençable amy zavatra mety niainako. Mety nisy olana nasorena ahy tamin'ny herinandro, mety nisy zavatra nasorena ahy tamy vaovao nandeha tamy tele, mety nisy olana nafotoina aho, na tianao na tsy tianao tsy maintsy influencenao amy choix ny texte hotorianao. Ary zay mahatonga an'le olona sasany eny ambony pulpitra manao droit de réponse, eny no mipala an'le olona tonga de fantatra hoe tena le président fiangonana zany mpalany le ry zany, ay tena le catéchiste angamba zany daroany zany, ay tena le mpiandry tatsy anana angamba zany, satria nahoana influençable atsika maha olombelona atsika. Noho zany mba iarovana ny mpitory teny tsy hiteniteny foana dia aleo manaraka péricoupe. Zay. Ny péricoupe zany dia balise miaro ny mpitory teny tsy handeha amin'ity lohabeny ty fa mandeha arak'izay voasoratra, zany hoe le voasoratra no manefy azy fa tsy izy no mifidy ny teny zay tiany ho toriana. Conseil pratique any azy zany omeko anareo zay efa mpitory rehetra, aza mba mifidy texte ho toriana raha mbola azo atao fa aleo a manaraka péricoupe. Satria tena fahavetavetana eo anatrany Andriamanitra raha ianao no mampiasa ny soratra masina hamelezanao olona. Eto aho zany de mitodika amitsika zay mampiasa Facebook rehetra e, ny verset tompoko lahy sy tompoko vavy nisany tsy natao hipalana olona. Lasa hoe tadiavako verset mamainy taoko mamainy androany. Inareo verset tena zay le pikasety zay a. De mikaroka mihitsy mitady concordance mihitsy hoe gasy fa le verset tena tonga de ataoko, de aveo na sasany ary mbola ampiny ale hoe je vise. De zay mety fo. Tsy natao am'zany ny soratra masina havako, tsy natao am'zany. Na koa anasoasona olona, misy olona tianao be de toratorana voninkazo amina verset, toratorana voninkazo amina verset.
zany zavatra misy daholo zany aretitsika io e marary nge tsika e ary tsaboina amy tenin'andriamanitra tsy natao am'izany ny soratra masina ka za zany de miconseiller hoe aleo a tsy mifidy texte fa aleo a tendrena ny texte atoriana tsy amin'iny mantsy ianao tsy afaka ny hamily an'le texte mihitsy satria io ny voalahatra ary ty tadidio tsara ty zany conseil pratique ho an'ny mpitory-teny mbola tsy any amy fampianarana tory-teny tsika zao fa lazaiko ihany tant que tsy alaise ianao am'le texte voalahatra ho toriana de tena minoay ianao fa tena hampiteny anao andriamanitra tant que tsy alaise am'le verset ianao tena io mihitsy ny tokony ho torianao satria nahoana satria tena natao hibousculer anao aloha le verset ianao mihitsy aloha ny korotaniny io voalohany fa tsy hoe inona re ny texte tao fidiko amelezako ny mpiangonako amy lady inona re tanao zay zay le efa machiavélika zay inona re ny verset tena ataoko mamay reo amy lady inona mo ohatra hoe za zany mba amizay zany mba amizay mety hoe anaraka ny teniko reo de inona re tsy mety zany arao ny perikopa ny perikopa miaro anao tsy hiteniteny foana ny perikopa hiaro anao tsy hipalapala olona ny perikopa hiaro anao tsy himanipule ny soratra masina amy filanao ka hafahanao mikendry olona fa voalohany indrindra ny soratra masina dia mibouscule anao aloha ianao aloha ny korotaniny voalohany donc raha ohatra ianao zany ka tsy alaise mandray hoe ty ny texte hotorianao tompoko tonga de afafa be anao izy zay expérience ny matoa amy teny zany izy zay ino no izy ka tsy zay mampetipety anao no atao ka tsy zay mampetipety zay no ilana perikopa le perikopa tsara ho fantatrao fa ny baiboly ray manontolo na ny testameta taloha na ny testameta vaovao dia tsy nisy hatrany amboalohany ilay atao hoe toko sy andininy tsisy io fa ny mpanao copie tateorina sy ny traducteur no nizara ny texte zay tadidio zay anao zao raha baiboly ampelantananao io zany hoe ohatranao hoe ezekela toko fa eo ambany masoko zao ezekela toko fa raiky amy telopolo andininy voalohany ka tsy nisy andininy zany ny soratra masina tamboalohany satria tao anatina parchemin rouleau de tonga de mitohy fa ny fomba nizarana an'iny de arakaraky ny firindra le texte hoe ity hevitra ray reto zany mitambatra de hitanareo le soramandry koa tsy nisy fa io ny mpanao traduction no nanao hoe andao atao hoe ny tantaran'lay zanakadala andao tsy atao hoe zao satria zay le hoe manome entité anankiray zay le péricope le entité ray zany périkopa iray miresaka momba ny zanakadala de ny atretikatreto périkopa iray miresaka le samaritana tsara fanahy azonareo ngamba ny tiako atongavana donc zany izay ny antony ilana le atao hoe périkopa manaovanao ny délimitation textuelle noho izany tompoko raha tojo verset ray ianao tsy mampaninina za tsy miteny hoe aza atao tsony ohatranao zany rehetra mamonjy fotoam-pivavahana amina fiangonana anankiray misy fety de zarana verset ianao raiso tsy maninona fa izao aza tonga de mipingapinga ny hamaky an'iny hoe inona ny verseko andraso tonga any an-trano de vakio le texte misy azy ray manontolo le toko ray manontolo misy an'le verset anao de zay ianao vao mandray hoe zao zany ny hevitry teny ty ho any zay zany le pratika atsika averiko ndray raha mahazo verset anankiray ianao de tehirizo tsara anaty baiboly de rehefa mody any an-trano ianao de vakio le toko misy azy na ilay périkopa misy azy na lay unité textuelle misy azy de ho hitanao hoe ve zay ny tianyty olazainy ary matetika de tena mifanohitra amle neritreretinao amle voavoalohany mamaky azy iny lay tena voasoratra ao am'lay izy satria ozy tsika tadidio foana le teniko tany amin'ny introduction ny verset de enchâssé ao anatina paragraphe ny paragraphe de enchâssé ao anatiny toko ny toko de enchâssé ao anatin'ny boky ny boky de enchâssé ao anatin'ny testamenta ary ny testamenta de enchâssé ao anatin'ny baiboly dia verina ndray koa avy any ambony baiboly testamenta boky de ao anatin'ny boky toko de ao anatin'ny toko paragraphe de avy paragraphe andininy tsy azonao tsoanao misy azy zany iny andininy iny fa raha vao kitianao iny andininy iny de voakasika daholo ny manodidina azy
zay tsy mampety an'le lecture picassiette le hoe maka verset anankiray dia tsy rarahinao ny ambony fozany hoe ty ihany ny a zay zany a no fanamariana tsara apetraka. Ina mahatonga atsika sarotiny am'izay de satria mba tsy latsaka am'ilay système ny secte. Ahoana système ny secte? Eto zany afantaranao hoe secte ve le fiangonana misy anao sa tsy teny hoe zao ny atao hoe secte, tsy teny hoe le fiangonana riananina fa zao ny système ny secte. Manorona ny teolojiany izy, ny teolojia na ny fampianaran'ilay fiangonana iray manontolo miorona eo ambony verset anankiray na roa. Io verset ray io de iny drindrangilo de iny no anopahana ny fampianaran'ny fiangonana iray manontolo. Zay ny système secte zay ary zay dangereux an'le lecture picassiette. Verset anankiray de iny no anorenany fampianaram-ponon'ilay fiangonana iray manontolo. Nefa nositsika tany amin'ny introduction ny inspiration de plénière, zany hoe Andriamanitra manambara tena amin'ny boky iray manontolo fa tsy amin'ny andininy anankiray. Raha ohatra zany dinidino io ihany sao de zany ny fiainanao am'le fiangonana misy anao de ho iaho hoe tratra ianao. Fa enjana be zareo, enjana izy raha hiteny verset pré. Tsy ny fahaizanao verset tsy anjery no midika inona, ça m'impressionne pas. Matadidinao ohatra amy toko sy andininy aza de tena miraradraraka be le verset de tena mahay verset be anao, ok, fa c'est pas ça le plus important. Lasa mandeha any amy tsy alehany, heveriny fa rehefa misité verset biblika maro izy de zay no atao hoe mitory-teny. Eh ben non, eto aho zany dia hindrana tenin'ny père du désert anankiray, olo malaza amy finoana, un père du désert, ray ny fiangonana, niteny an'izao phrase zao amy teny frantsay fa avadiko amy teny malagasy rehefa avy eo. Nampitahany hoe inona ozy izy ny fahasamihafan'ny soavaly sy ny rameva. Le cheval mange beaucoup mais n'est jamais rassasié, tandis que le chameau, il rumine le peu qu'il a mangé et y prend goût. Enjana zany parole de sagesse na père de désert zany ray ny fiangonana. Averiko, le cheval il mange beaucoup mais n'est jamais rassasié, tandis que le chameau, il rumine le peu qu'il a mangé et y trouve goût. Zay sary zay koa nindramiko mba hoe aoka zany mba le gourmet no tadiavinao fa tsy le gourmand. Tsy hoe mahay verset be de be anao de zany hoe feno ny tenin'Andriamanitra ianao. Non, hainao ve ny mampiasa an'le tenin'Andriamanitra? Azonao ve le izy? Misy ane olona tena mivararaka ohatran'ireny perroquet reny izy miteny verset fa tsy azony akory, ary tsy hainy akory ny fampiarana an'le izy. Ary ny tiny manahirana, tsy rarahany akory zay contexte an'iny teny iny, fa de zay hitsin-dalana eo manao hitsin-dalana zay tandrifin'ny vavanao de pan. Zay ny aretin'iray ny olo reny. Zay ny ray anankiray koa de ty adininy fa io baiboly io ane ka tsy voasoratra indray andro ny baiboly ane sika ka biblioteka fitambarana boky maromaro ary voasoratra tamy vanim-potoana samihafa ary voasoratra tamy mpanoratra maro samihafa indraindray aza toko anankiray mpanoratra 3 anatiny eo fa tsy olona ray fotsiny. Dikan'izay tsy maintsy mitenir compte an'izay anao mpamakina ny soratra masina de ny hoe misy ny atao hoe étape de la révélation, mila hoe chronologie historique, mila ajainao zay étape zay hoe ity texte vakinao ty ve talohan'ny fotoana nanomezana ny didy folo sa taoriana, misy dikan'izay. Aiza ho aiza ao anatin'ny chronologie historique any baiboly se situé aiza ho aiza ianao amin'iny de ho azonao ny tian'le texte lazainy. Raha texte ary amy fahababoana babyloniana donc efa taty aoriana ny zavatra be de be.
raha ohatra texte talohan'ny fahababoana hafa, raha texte taty amin'ny Mosesy hafa, izany rehetrarehetra zany tompoko mila jerena daholo fa tsy hoe makany fahoany fotsiny fa za mahay soratra masina tsy anjery, tsy miraharaha contexte fa de manao hitsin-dalana, tsy miraharaha ny étape de la révélation, misy étape ny révélation, tsy miraharaha ny chronologie historique, tsisy raharaha iny any zany, de mazana reny olona reny tafalatsaka amin'ny atao hoe anachronisme ozan'ny vazaha, tsy manaja ny filaharan'ny vanim-potoana. Amaraparanako azy de fampitandremana zany de reto anankitelo. Ny baiboly ry havako de tsy distributeur, hitanareo le distributeur vola na koa distributeur ana jus, aty andafy misy an'le kiosque reny de atsofoka ao ny vola de ozy anao manao commande za hividy silgoma de tapenao le code hoe le silgoma de milatsaka, tsy distributeur ny baiboly hoe avoay ianao zany commande hoe ty ny commandeko, za mila verset metimety amiko fa za zao marary andoha be, de aiza re misy verset mety an'izay na hoe avy mifamaly tamin'ny olona dia ndeha amaky baiboly aloha fa tena sorena loatra zany, de mitady verset anao, aiza re misy verset ampitony fahatezerako zay le olona mampiasa ny baiboly ohatran'ny distributeur, atsofoka ny pièce de tapena ny code de milatsaka ho azy. Fantaniana zany de apetraka ny hoe hizaha inona no hanokafanao io baibolinao io, hizaha inona no hanokafanao io baibolinao io, faharoa ary inona no tadiavinao ao, na hoe iza plutôt no tadiavinao ao. Miainga am'izay fanontaniana zay no handinianao azy dia hamaly anao ny soratra masina amin'ny Jaona toko faha 5:7-8 sy 7, Jaona toko faha 5:7-8 ka hatramin'ny 9 ihany, Jean 5:39-40. Ny anaran'i Jesosy, dinihinareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao eno sara, dinihinareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo safady anananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara ahy. Ahoana hoe ireny no manambara ahy, ny soratra masina, dikan'izay zany Jesosy no tadiavinao ao fa tsy hoe aiza misy pomady anosorako an'ity vaiko sy feriko mahamay ity. Kanefa tsy mety manatona ianareo hanananareo fiainana. Mazava, manambara ahy ireny hoy ny soratra masina. Raha tsy mahita an' Jesosy ao amin'ny soratra masina ianao dia fa tiatoka ny namakianao azy. Raha tsy mahita an' Jesosy ao amin'ny famakinany soratra masina ianao dia fa tiatoka ny namakianao azy, fa ohatrany namaky ny boky ny Harry Potter ianao, namaky roman fotsiny ianao fa tsy nahita an' Jesosy tao. Hebreo toko 10:17, Hebreo toko 10:17 mazava be koa ato, zao ny voalazany ato, enoy tsara amin'ny anaran'i Jesosy. De hoy zaho, inty aho, Jesosy zany io inty aho, tonga ao amin'ny horonam-boky no nanoratanahy. Averiko indray, inty aho, Jesosy io, ao amin'ny horonam-boky no nanoratanahy. Ina zany ny fikendrenao hamaky baiboly? Hiaona am' Jesosy ao, fa tsy hoe ho ampiasainao ny baiboly mba hikalmenao ny problemanao na hamelezanao olona, tsy any. Ary farany Jaona toko 7:7, Jean 17:3, anaran'i Jesosy hoe ary izao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Zay no fiainana mandrakizay, ny mahafantatra anao sy Jesosy. Izany ny fiainana.
La Bible n'est pas un livre qui parle d'une vérité générique ou générale sur Dieu. La Bible n'est pas un livre qui parle d'une vérité générale sur Dieu. Mais le message central, le cœur de la Bible, c'est le Christ. Christocentrique. Christine wivo. Raha tsy zay dia mivaona ny famakianao ny soratra masina. Noho zany, rehefa mamaky ny baiboly anao zany, de vakeo amy solomasony Jesosy, raha zay ngamba ny sarisary anohatra ilazako azy. Mivavaha mihitsy hoe Jesosy fanahy masina ataovy mahita an Jesosy ato aho. Hamaky ny teninao aoka aho hiaona amin Jesosy ato aho. Zay no tena amakinan'io. Ka rehefa Jesosy no hitanao ao, de Jesosy no hiteny aminao. Tsy anao no mampiteny an'le texte, fa Jesosy no miteny aminao. Aza terena le texte hamaly anao am'izay filanao, fa avelao Jesosy hiteny aminao. Farany, noho izany, ny texte ny baiboly de tsy hoe formule magique, manana pouvoir spécial, ka rehefa une fois teneninao de misy pouvoir mivoaka tao. Non, c'est pas une oracle magique, ni une formule abracadabrante. Fa ny texte de ozy izy tsika foana tary am-boalohany zay ny ilaina an'le naharaka an'lay introduction hoe ny tenin'Andriamanitra ozy tsika de tsy le soratra masina, fa ny tenin'Andriamanitra de miafina ao ambadiky ny soratra masina. Ny tenin'Andriamanitra de tsy ity baiboly ity atao hoe soratra masina, fa ny tenin'Andriamanitra dia fonosin'ity soratra masina ity. Le texte du texte est la parole de Dieu. C'est pas le texte. Tsy le voasoratra, fa le texte an'le texte. Io no tenin'Andriamanitra. Io no tadiavitsika ao. Io no atao hoe vavaky sika mba ahafahan Jesosy miteny amitsika amin'ny alalan'ny soratra masina. Fa tsy ianao no mampiteny ny soratra masina. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra zay azy hatramin'ny taloha indrindra, ka mbola ho azy mandrakizay. Amen. Alohan'ny amaranantsika ny fotoana, dia mahafaly aho manolotra anareo ty hoe mamy ny teninao ho ny firana FFTM.
aloha ny amaranako ny fotoana mivavaka dia tsara ho fantatsika fa amin'ny volana aogositra iny aho dia anao fialan-tsasatra kely mandritra ny ray volana, dikan'izay zany dia amin'ny herintsika raha sitrapon'Andriamanitra no misy fandarana farany am'ty taona akademika ity, dia hiato ny fandarana mandritra ny ray volana fa mba hiala sasatra kely aho mandritra ny ray volana mandritra ny mois d'août ray amantolo zany, tsara mba iomananareo mba tsy ho tapoka satria mety tsy eo ny sasany amin'ny heriny de avy eo tsy hahita tapoka fa tsara mba mifampita vaovao nareo hoe androany sy amin'ny heriny no isy koro farany, tsy hoe farany moa zany fa farany am'ty taona ity, dia amy septambra indray tsika ny mihaona mba hisento kely indray ny mpanomponareo mandritra ny volana aogositra mba hanomezany tompo hery hiatrehana ny taona vaovao indray. Vavaka sika. Andriamanitro, misaotra anao zay noho ny teninao, misaotra anao noho ny fampianarana zay omenao fa ianao no mpampianatra mahay. Ifonako aminao Jesosy raha nisy tsy mety ny lazaiko, satria olombelona ihany aho ary nofo sy raha tahaka azy rehetra. Ianao no hamafa zay tsy tokony ho tadidiana, ary zay tena avy aminao no ho tafapetraka tsara ao anatin'ny fon'ny olona, ary ampitomboanao avy zato eny zany. De mitahia ny tsirairay avy amin'ity anio ity, ary ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra ray, ny fampiraisana sy fiambona aminao fanahy masina ho aminay rehetra hatram'izao koa mandrakizay. Amen. Samy tain'Andriamanitra ry havako, ny tompony ombantsika rehetra. Manome fotoana anao raha pitso maraina amin'ny havia tokana indray. Veloma tompoko.